Manolotra ny arahaba tompoko. Tombanana mbola hitohy hatrany ny oram-pahavaratra raha ho amin'ny rahampitso saika manenika ny faritra maro eto Madagasikara fa ny alakamisy sy ny zoma kosa dia hikisaka kely any amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny ilany andrefan'i Madagasikara izay orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka izay. Hihena ny herijika hisiana rotsak'orana ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Na izany na tsy izany aza dia mety mbola ahitana orana ihany izay indraindray, indrindra indrindra amin'ny takariva na ny alina. Ny vinantoetry ny andro amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana tandrifin-drahona amin'ny vao maraina ho an'ny tapany avaratra ny faritr'i Menabe, morontsirak'i Fitovinany, Vatovavy ary ny manodidina ny Mahanoro. Ny faritra hafa moa dia ifandimbiany ny rahona sy ny masoandro, na dia somary ho sembanan-drahona kely aza indraindray. Ho an'ny afovoan-tany sy any amin'iny faritra avaratra sy avaratra-andrefana iny dia vinavinaina hisava miandalana ihany izay rehefa misandratr'andro. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny ny morontsiraka atsinanana iray manontolo, torak'izay ihany koa morontsiraka atsimo sy atsimo andrefana ary ny morontsiraka afovoany andrefan'i Madagasikara. Andrahona mety arahana orana tandrifindraona indraindray ny atitany atsimon'i Madagasikara, ny faritra hafa moa dia miandrandra orana tandrifindrahona mety arahan-kotroka avokoa. Raha ny maripana voavinavina, raha ho amin'ny rahampitso izay izao dia manodidina eo amin'ny 17 hatramin'ny 30 degre ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary manodidina eo amin'ny 23 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 36 na 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka, torak'izay ihany koa ny atitanin'ny faritr'i Melaky sy Menabe ary any amin'iny atitany atsimon'i Madagasikara iny. Hafana ihany koa ny any amin'ny manodidina ny Sainte Marie any satria mety hananika eo amin'ny 35 degre ny maripana ambony indrindra ato anatin'ny 3 andro manaraka. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alakamisy indray ary dia somary hikisaka kely any amin'ny ilany andrefana sy ny faritra avaratra andrefana hoy aho teo ny oram-baratra. Andrahona mety hiarahana orana tandrifin-drahona kosa ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa indrindra amin'ny morontsiraka atsinanana sy ny morontsiraka atsimo ary atsimo andrefana dia andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana indray dia tsy misy fiovana misongadina aloha amin'ny ankapobeny fa manodidina amin'ny 17 hatramin'ny 30 degre ho an'ny afovoan-tany, 21 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 20 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga eo amin'ny 37 degre hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny atitany atsimo sy ny atitanin'ny faritr'i Menabe, Melaky ary any amin'ny manodidina ny faritr'i Betsiboka. Ny vinantoetry ny andro ny zoma ary no hamaranantsika azy sahady dia hitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona mety haran-kotroka indraindray any amin'ny morontsiraka avaratra andrefana sy any amin'ny ilany afovoany andrefan'i Madagasikara. Andrahona mety harahana orana tandrifin-drahona indraindray ho an'ny afovoan-tany sy any amin'iny atitany atsimon'i Madagasikara iny. Ny faritra hafa, indrindra ny morontsiraka atsimo sy ny morontsiraka atsinanana, dia tombanana ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana, eo amin'ny 17 hatramin'ny 29 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana, ary 19 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 37 na ho tafakatra hatramin'ny 38 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka, torak'izay ihany koa ny atitany ny faritr'i Melaky sy Menabe ary any amin'ny atitany atsimon'i Madagasikara. Dia izay indray ny vinantoetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho manaraka indray. Veloma tompoko.